Nanoratra boky tokoa lohatenin'ilay boky dia Vikina. Izany lohateny izany dia maneho hoe dinga na fanatrarana tanjo na fanatanterahana nofinofy, fijerevana lafiny zavatra tsara mandrakariva. Ny amboaran-tononkalato anatin'ity boky Vikina ity dia nosoratana nanomboka tamin'ny taona 2004. Izany hoe misy santionana tononkalo hita ato izany taona 2004, 5 4 7 8 7 misy ihany koa hatramin'ny taty amin'ny taona 2014, 2014, izany hoe efa taona lavalava ihany ary tononkalo maro no hitantsika tao anatin'ity boky ity. Tena tsy mora fa tena nahitana izay tena nisafidianako ny lohateny hoe Vikina, satria nahitana fanandramana be dia be tao anatin'ilay boky. Ny fahasarotana hita aloha dia voalohany indrindra tsy mora izany hoe mamoaka boky izany, mila vola, mila fotoana, miaritra. Dia fahasarotana ihany koa hoe mila hoe na dia voafehinao ary ilay teny malagasy, haintsika fa tsy mora ilay teny malagasy ary tena manana fitsipika manokana, tsy aza voavoaka fahatany izany hoe boky izany. Dia niarahako niasa tamina docteur en linguistique malagasy ny nanao ity boky ity, nanao ny fanitsinany boky. Nofinofiko sy ny fitadianako manaraka indray mitetika asako tsy ho ela dia andika ity boky ity aloha amin'ny fiteny frantsay sy teny anglisy, satria maro be ireo namana ny an-dranomasina vahiny tsy mahazo ilay teny malagasy nefa tena liana be amin'ny zavatra voalaza ao anatin'ny boky. Dia izay zany no atao hoe vaindohan-draharaha andika ilay boky amin'ny fiteny frantsay dia amin'ny fiteny anglisy rehefa avy eo.